Nahazo diplôme reo nge olona efa mahay mandidy cataracte daholo e, fa mbola tsy amin'le teknika vaovao ty zay no izy. Dia ataoko hoe misy 40 mahery eo no efa mahay mandidy cataracte, dia ireo zao misy sivy vaovao zay tena mahay an'le tena izy, dia mbola misy ambiny zany mbola eo am-panaovana ny manatsara an'le fahaizana, mandalina an'le fahaizana hatrany. Zavatra opération zany manko spécial fianarana an'izany. Misy toerana manokana tsy maintsy atao zany, dia masona kisoa moa no ianarana, fa tsy mba mianatra amin'ny mason'olona zany na oviana na oviana. Asa raha zareo hoe nahoana moa tsy mianatra mason'olona io, ko ataonao zao fotsiny io, tsy ianao mbola mianatra, tsy mahay simba. Fa maso kisoa mitovy indrindra amin'ny mason'olombelona, mitovy na ny habehany na ny hamafiny. Dia mitondra maso kisoa ireo avy any varikena any, dia io no ianarana. Izay ny fomba fianatra an'ilay fandidiana maso, fa tsy direct amin'izao noviana noviana mihitsy. Ary rehefa mahay an'ilay izy aza izy, tsy maintsy mbola hotronin'ny zoky mahay, tena mahay. Dia iny no mandeha tsikelikely ilay izy, fa tsy klika taloha ngeza be ny ty zao le maso ohatran'ity, dia didiana dia zao, didiana ngeza be ohatr'izao, vahana zany, sokafana taloha, dia sokafana iny, dia ao mitsofoka ao anatin'le maso mihitsy, tsy hoe atao ambanin'ny hodi-maso, ao anatin'le maso iny, vao maso iny misokatra, dia amin'io no didiana ilay cataracte. Cataracte manko zavatra azo sasana.